si jaka nenara kwa de si vembe fultona so nenana nenara kte kiambe fultona. I messed up tonight, I lost another fight, I still mess up but I just start again. I keep yo mfienana de te ola se diplomatia de te yasa yo sehatra internasional. Anagana ny orinasako manokana dia izany no hitantana anazy. Nandray anjara tamin'ity fifanana Young Woman Leadership Program ity aho satria efa ela aloha izany nafantatra ny fisian'io First dia ilay izy koa mimpanabe lehibe amin'ny fampandrosoana ny vehivavy sy manome sehatra ny vehivavy dia izay nampatonga ny nandray anjara. Efa nivolavolaina tao anatin'ny fikambanana mitaiza zazavavy sy zatovovavy za hatrany mbola kely dia hitako hoe le programan'ny youfirst miompana aminy hoe fampivelarana ny vehivavy mba ho tonga mpitarika sy ho fitaratra eny amin'ny fiarahamonina dia resy lahatra hoe andray anjara amin'ity programa ity. Ny zavatra andrasako amin'ity programa ity hoe resy lahatra amin'ny tena hoe tia ny zavatra tena tiako atao dia anomboka hanatanteraka an'izay dia manila izany mba ho lasa tena mahatoky tena eo amin'ny eo amin'ny atratra fomba atratrarako ny tanjoko eo amin'ny fiainana ho lasa leader ampitraikefa mahatarika ny olona taritiko dia hitondra fampandrosoana ho an'ny firenena. Mampitarika mahay eo anivon'ny fiarahamonina sy mitarika an'ireo vehivavina mako ihany koa. Cinquième promotion ny fiofanana hita miavaka tokoa ity programa ity satria ti andeha amin'ny fadinity indrindrindra satria tamin'ity no nanomboana an'ilay Young Woman Leadership Program 2.0 2.0 amin'ilay hoe contenu à l'information izany hoe mandritra ny efa-bolana izy ireo mbola mena fiofanana trano mba le tematika efatra leadership, montage de projet, mobilisation de ressources, plaidoyer. Groupe de 4 izy ireo miditra izany hoe 20 no isan'izy ireo amin'ity tamin'ity Young Woman Leadership programa andehan'ny fadiny ity. Omena sehatra ihany koa izy ireo ahafahan'izy ireo mandray anjara tamin'ny direkta izany hoe mampiatra ny fiofanana izay azony zareo, mampiatra mitraikefa azony zareo, midina terrain zareo manao ny sensibilisation, mitarika an'ireo tanora mitovy amin'izy ireo. Fanera sy miaramanana filohan'ny First voalohany indrindra aloha ny fepetra raisina amin'ity tetikasa ity dia nijerevana hoe inona ny olana izay hitan'ireo tanora ireo amin'ny tetikasa ataon'zareo mamaly ny filana fiarahamonina misy an'zareo ve ilay izy faharoa manaraka an'izay manampy an'zareo ary maharitra ve ny tetikasa izay ataon'zareo manampy ny tovavy amin'ny faritra tokoa ve misy an'zareo ve ilay tetikasa ary ny farany dia tovina tsara ve ny tetikasa izay ataon'zareo. Mathieu Rabarivirina, responsable partenariat sy mobilisation de ressources tamin'ny organisation UFIRST. Tafiditra tao anatin'ny fandaharana ny Young Woman Leadership Programme izany ny fitsidihana orinasa. Izany dia tena nilaina tamin'ny hoe fampahafantarana an'ireo membre atao anatin'ny promotion'ny Young Woman Leadership Programme ny hoe zava-misy eny itoerana. Leadership ny anaran-dry zareo atao anatin'ny fandaharana azy dia fomba hoe fijerevana hoe rehefa tena eny amin'ny orinasan-dry zareo, rehefa tena eny amin'ny evin'ny sehatry ny asan-dry zareo dia ohatra ny ahoana ny fahaizana mampiatra an'izany. Ny orinasa izay nitsidihana eky izy tao anatin'izay hoe fidinana ifitoerana izay moa izany dia tao ny orinasa SMTP, tao ny SOMACO, tao ihany koa ny orinasa galana. Ireo mpiara-miombinantoka izay nanampy ihany koa teo amin'ny lafin'ny fitsarana ny tetikasa tsirairay dia nisy an'ny galana Magique Multimédia Orange Madagascar, nisy an'ny M6 Tatao, nisy an'ny YMCA, nisy an'ny ISPM ary nisy an'ny EcoProd. Iva Robsona, responsable projet développement des ressources humaines ho amin'ny Orange Madagascar. Alors Cornélien Diamas, je suis auto-entrepreneur, enfin entrepreneur devenir, mais plutôt auto-entrepreneur pour l'instant. J'ai également une association qui vise à développer la responsabilité et l'implication citoyenne, notamment chez les jeunes. Andriamoraniaina Arjona, talempana tanteraka ao amin'ny M6 Tatao na ny multi secteur information service, toana sainga ho an'ny tambazotra ny olom-pirenena. Nafinaritra ny zavatra natao tandroany, ny fahitana ny tanora izay miara-miasa amin'ny UFIRST izany, tamin'ireo tetikasa maro izay nasehon-dryzareo, izay toaka hoe samy manana ny anitra ananany daolo ireo tetikasa ireo ary samy mahavelom-bolo. Tena tsy nampoziko mihitsy hoe misy tovovavy
ohatran'ireny a manana eritreritra anampy zany a ny tovavy dia zareo koa zany tonga dia nahita lavitra ihina ny olana mety hitranga amin'ireo ankizy vavy ireo a dia afahany tonga dia miala amin'izay zavatra izay. Au début, j'aurais félicité l'initiative de Youth First, c'est vraiment une initiative, c'est une des initiatives, je pense, les plus pertinentes, les plus concrètes, les plus pragmatiques, puisqu'on voit clairement déjà à l'issue de l'encadrement ce que ça donne, et des jeunes très convaincus, très, comment dire, très, très motivés. Ont apparemment bien compris ce qu'on leur a inculqué, les messages sont bien passés. C'est certain qu'il y a beaucoup d'améliorations à faire parce qu'elles sont jeunes, parce qu'elles ont encore beaucoup d'expérience à prendre, mais c'est déjà bien parti et encore une fois, je félicite Youth First. On a pris l'analyse de l'eau, pour l'ouane et l'oune, la fin de chantine, oui, il y a des gens, mais tu es un peu de foutre, mais ça, il y a un peu, ça, il y a un peu, on va te faire, là, dans ces mises, t'as la BDP, mises, ça va, t'as rien, n'y a, mettez la main fort, mises, ça va, t'as rien, n'a tout, n'a pas son tour, n'a tout, n'a pas tout, dans son fil, fin, dans son, à Kitchin, il y a des gens, il n'a pas un tour, n'a pas, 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 n'a mila ikeny eo amin'ny fiainana na ilay tiana nahandro teo amin'ny fiainana ahafahany indray a mamadika ny pejy vaovao ataontsika hoe mamadika pejy a ka mitarika hatrany any amin'ilay tanjona tiany zareo atrehany. Ny afatra ho an'ny tovavy izay mahita na amin'izao fotoana izao a dia aza mora kivikivy a dia aza miaino an'izay mety ho fanaratiana ataon'ny fiarahamonina amintsika fa manadanytsika a dia manatalenta ihany ko dia avao ilay talenta ao anatitsika ao fa iny a mety hanomba zavatra be lehibe ao ny fiainatsika. Ny olona tsirairay samy manana ny nofinofiny mba hatanteraka ny nofinofiny nefany a dia mila manao ezakatsika, mila mandray andraikitra tsika amin'ny tenatsika zany dia io nofinofy io a raha vao tsy raha misy opportunité ohatra ka tsy considérentsika iny dia lasa verivery fotsiny ihany ny nofy fa ezaka misy opportunité afaka natanterana an'ilay nofinofy a dia tanterao ilay izy fa ny vehivavy a mahavita zavatra.